Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Nanofy aho indray alina, izao no nofiko. Novorin'ny mpanjaka ny vahoaka rehetra dia niteny izy hoe, anao fitsapana ho anareo aho ka vonona ve nareo ry ambany lanitra? Niarana maliny rehetra hoe vonona izay ry mpanjaka ka izay ataonao dia mety avokoa. Tao anaty nofy io aho. Izaho ary ka eno tsara. Ao ambadika itsy hitenim-bohitra itsy misy tany malalaka lehibe iray. Io tany malalaka io dia feno volamena mipetrapetraka eny rehetra eny. Andalo eo amin'io tany malalaka feno volamena io avokoa ianareo rehetra. Erỳ amin'ny farany io tany malalaka io kosa dia misy trano iray. Ao amin'io trano io no miandry anareo tsirairay. Ka izao ilay fitsapana. Tsy azo alaina ireo volamena hitanareo eo an-dalana ireo. Izay tsy makan'ireo volamena ireo na kely aza ka tonga ho amiko dia atsangako ho zanako ary andovan'ny fanjakako ka vonona ve nareo raha ambany lanitra. Faly avokoa ny vahoaka rehetra ka namaly hoe vonona izahay ry mpanjaka. Dia lasa ny mpanjaka ny ainga ho any amin'ilay tany malalaka. Gaga ny olona rehetra nahita ireto volamena tsy tokotsy foroana ny paretadretaka teny ho eny. Ny sasany nandroka izay zakany dia niverina sady ny teny hoe sy ataoko inona indray izay ho zanaky ny mpanjaka ampy ahy reto volamena reto. Ny sasany indray dia niteny hoe sady te azo anyreto volamena reto ny teo zanaky ny mpanjaka dia naka ihany saingy nafeniny mba tsy ho hitan'ny mpanjaka. Dia nafeniny tao anaty kiraro, tao anaty pataloha, tao anaty akanjo sy tao anaty satroka. Ny botsibotsina daholo ny tena ny manontolo, ny botsibotsin'ny volamena. Dia indreny izy rehetra nandeha nioana tamin'ilay mpanjaka. Samy mavezabezatra avokoa, samy mila tsy ho afa mandeha intsony ka samy hafahafa avokoa ny famindrany, samy sahirana teny an-dalana. Dia hitako ilay mpanjaka niteny hoe tsy misy na dia iray aza tsy naka tamin'ireo volamena izay napetrako teny ho eny. Tantara mampalahelo tokoa izany andeha ndraisantsika lesona ankehitriny. Mahagaga fa tsy mahatanty mahita vola sy arena ny mason'ny olombelona o. Aoka isika tsy hosodoka ny zava-mandalo fa iandrandra ilay fiainana mandrakizay izay maharitra mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra dia mampianatra mazava tsara fa ny valin'ny fahendrena sy ny fahatahorana an'i Jehovah dia arena sy voninahitra ary fiainana. Oabolana toko faharoa amby roapolo ny andininy fahaefatra. Miteny ny baiboly hamisan'andro no fonaina raiso ao am-po fahazamalaina fatomotrany andro izao. Feo iray Zine
WR izay ilay onjany fanantenana. Harena ny fahasalamako. Harena ny fahasalamako. Matsiaro tena ho malaio lava tsiaraka ny faniriana venao. Raha izany a, mety ho ny tsiky no ilainao. Mety hanovan'ny fiainana ny tsiky. Misy hery magaga ho aminy. Mety ampamiratra ny andro maizina indrindra izy. Ilain'ny ray aman-dreny ny mianatra amintsika. Anampy anao aneho fitsikiana bebe kokoa ny dinidinika anio. Ty misy tantarana renim-pianakaviana malahelo lava ray izay novanintsika. Jinjera no anarany. Roa ny zanany ary mivezivezy lava tsy mipetraka an-trano ny vadiny. Kely ny tranony anandry zareo, manembitra amin'ny andro mafana ary mamanala amin'ny andro mangatsika, sady misy rivotra mitsoka foana amin'ilay trano. Taorian' izany maty ny rainy Jinjera. Mafy tamin'ity vehivavy ity ny fiainana, tsy nahintsika tsony izy. Ambonin'izay mikarakaran'ankizy fito hafa koa izy akoatr'ireo zanany roa. Miasa ny renin'ireo ankizy ireo ka Jinjera no mitaiza azy mandra-piravan'izy ireo. Indray andro rehefa nakan'ireo zanany tany ampianarany Jinjera dia hoy ilay zanany lahynkely fito taona taminy. Maninona ianao neny raha mba mitsika rehefa makanay? Saika nometsiny ny masoandro midanika mamelyn'ny tarehana izy nefa tsapany fa tsy izany ny tena olana. Tsy nisy tsika intsony teo amin'ny fiainany. Raha kilalao lafidy ny nangatahany zanany dia ho nanao ny fomba rehetra izy ahazony izany. Ahoana nefa no ahazony manolotra tsika ho anjanany raha tsy misy zavatra mahafaly azy intsony? Nanomboka namaky boky miresaka ny amin'ny mahazava-dehibe ny tsiky sy ny vokany eo amin'ny hafa i Jinjera. Nisy mpanoratra iray nilaza fa tombontsoa avo roeny no azony ray aman-dreny mitsika. Voalaza fa fampianarana ny ankizy ahy ankasitraka izany sady fanehoana finoana an'ilay Andriamanitra mahay mamadika ny alahelo ho fifaliana. Tsy ahita fifaliana amin'ny fanomponan'Andriamanitra ny ankizy raha feno alahelo mandrakariva ny ray aman-dreniny. Indray mandeha, raha teo mpianona toroteny momba ny talenta izy, dia taonandre feo tao aminy na hoe talenta ny fitsikiana. Tsy mbola nieritreritra ny amin'izany izy talohan'izao. Tapa-kevitra izy hatramin'izay fotoan'izay fa hiezaka itsika ary izara izany amin'ny hafa. Nanokana fotoana isan'andro izy
hitodiana tany amin'ny tompo sady nangataka taminy ampiasa azy amin'ny fomba vaovao hatrany. Tsy ela dia azo ny vokatra, sampany ankizy ny fiovana teo amin'ny reniny ary nanomboka ny fampitsiaka koa ireto ankizy. Na ilay trano tery aza dia nanjary toerana misy fiadanana. Natsapa fiovana teo amin'ny jinjera koa ny hafa. Fa ny nahafaly azy indrindra dia ilay andro iray izay nilazan'ny olona iray taminy tao amin'ny hôpitaly ny asany hoe misaotra anao noho ny tsikinao, tao mamiratry ny fitiavan'Andriamanitra ny tarehinao. Niova noho ny zavatra kely ny fiainan'ny jinjera, kely tokoa nefa nahavita fiovana goavana. Miezah mintsika fa hialaom-ponao ny alahelo, ampiasao ny tanetan'ny fitsikina ary avy alao ntsika ampifaly ny manodidina anao. Tsy ho an'ny hafa ihany ny tsikinao fa ahatonga ny fonao ho feno azy koa. Aza mangatakandro ary fa mitsikia izao dia izao, aseho ireo nifinao tsara tare na koa ireo hihinao bangy ireo. Jacqueline. Fa ben zava miafinao ambadiky ntsika, movemba fantatrao. La tsika tena izy tsy namboamboarin'iny no ndelazaiko anao. Fa toy ny voninkazo vao maraina mampahery, mamiratra tokoa. Satria fanomezam-pahasoavana lehibe nomeny tomposoa. Reo olony efa zatra ny mitsikitsiky foana sy falifaly kio, de tena fanafody ho an'izay eo anoloany sy ao ivonikio. Satria ireo hafa vao mba mieritreritra azy de mba mitsikikio. Nahazo fanomezam-pahasoavana lehibe nomeny tomposoa. Zaiko anao farantsika mbola hisy hatrany an-danitra, hatrany an-danitra. Jesosy lazokitsika no namorona nitsika ho solony toma, ho solony toma. Nitsika no anjaka fa tsy rano masontsony raha ho voavonjy anao. Ka ndeha isika hianatra hifampizaratsika manomboka hatrizao. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWRMLG. Tsabo fa izay mpitsikilava hilaozandrarintsaina, fa maro ireo aretina vetrany de misava tsy hitotanisaina. Satria ilay tena tsika izay madio avy ao am-po de fanafody vita. Andramo kely ane mitsiky fa mahasoa, andramo de ahita. Ka de lazaiko anao farantsika mbola hisy hatrany an-danitra, hatrany an-danitra. Jesosy lazokitsika no namorona nitsika ho solony toma, ho solony toma. Mitsiky no anjaka fa tsy rano masontsony raha ho voavonjy anao. Ka ndeha isika hianatra hifampizaratsika manomboka hatrizao. Ka de lazaiko anao farantsika mbola hisy hatrany an-danitra, hatrany an-danitra. Jesosy lazokitsika no namorona nitsika ho solony toma, ho solony toma. Mitsiky no anjaka fa tsy rano masontsony raha ho voavonjy anao. Kambe isika hianatra hifampizaratsika manomboka hatrizao. Kambe isika hianatra hifampizaratsika manomboka hatrizao. Ho santatry ny fiainantsika ratra izay anie zao tsikintsika izao. AWR manolotra hoanao feon'ny fanantena. Atolotra hatrany ny arahaba ho antsika rehetra nanokana fotoana ianoany izao fandarana izao, ary Andriamanitra manankarepasoavana anie
ny antrano itoetra re hita ny tsirairay avy. Tsy lavitra Andriamanitra. Ndeha hiaraka hivavaka isika. Remasina tsara indrindra ny an-danitra misaotra satria eto ianao amin'izao fotoana izao. Miaino, manatrika, ary indrindra mitoetra isam-baravarana. Tompo arotsay amin'ny mpiainin'ny fitahiana rehetra mba tsy ho very maina izao fotoana izao fa fotoana sarobidy ahafahanay manandrana ny miaraka aminao. Laha teny tompo dia ianao sady no andindra izany mba ampahery aina anaitsiray avy ihany koa. Naran'i Jesosy. Amen. Tsy lavitra Andriamanitra, mba fanirinao ve no mba anehoana ifehezany teny io amin'ny tokantranonao, na etaeta lalina ao anatinao ve no mba ny tranonao mihitsy lasa itoeran'Andriamanitra? Raha nizavatra nitranga mantsy amin'ny tantaran'i Jakoba voalaza amin'ny Genesis 8:20, rehefa latsaka tao anaty nenina mafy noho ny fahotana vitany izy, tsapany fa diso izy. Ary indro izay fahatsapana izay natonga azy tsy nanana zay anteherana intsony, ny any vahorana natokana nataony dia ny antoraka amin'Andriamanitra amin'ny ranomaso sy amin'ny tena fibebahana marina. Dia izao mantsy ny zavatra nitranga tamin'izay fotoana izay. Ao amin'ny Genesisy 8:20 dia izao ny voalaza: dia nanofy izy ka indro nisy tohatra niorona tamin'ny tany ka nipaka tany amin'ny lanitra ny lohany, ary indro nisy anjelin'Andriamanitra niakatra sy nidina teo aminy. Rehefa lasaka tao anatiny antsoina hoe fakiviana lalina ty lehilahy ity, rehefa natsapa ny fahadisoany sy meloka tanteraka izy ary nangataka fibebahana sy fekenikeloka amin'ny ranomaso tokoa, dia mahafinaritra fa novoalin'Andriamanitra izay dingana nataony izay hanika nasion'Andriamanitra amin'ny fomba mahagaga izay fahitana hitany izay. Raha ny fahitana hitany Jakoba momba azy rehefa navita zany eloka be vava izany tamin'ny nangalaran'ny fizokiana izy, dia nino fa tapaka ny fifandraisany tamin'Andriamanitra. Tsapany fa tao nisy elanelana nampisaraka azy sy Andriamanitra. Hanika ny zavatra nataony dia nibebaka tamin'ny fony tokoa. Tsy mba nanao antsirambina izany fanantonana an'Andriamanitra izany? Enina dia navesatra taminy aza ny lanjany sy ny vokatry ny fahotana vitany. Rehefa nanao izany dingana izany Jakoba, dia mahafinaritra ny zavatra nitranga amin'io Genesisy 8:20 ihany fa niseho tamin'i Jehovah ka vonona nitay azy rehefa nibebaka tamin'ny fony tokoa ilay mpaminany. Ny Genesisy 8:19 dia manao fanambarana toy izao ny hoe: ary aminao ny hitahina firenena rehetra ambonin'ny tany, ary indro izao ombo anao ka hiaro anao. Ry mpiainy malala, raha toa ka fahafatesana no niandry azy, raha toa ka vali ny fahotana no tsy maintsy hiantefany fiainany manontolo, ary fahafatesana no tsy maintsy hiantsady aminy satria nahatonga azy ho kivy izany, dia indro fa nofidiny Jehovah fiarovana sy ho fitehina ho azy ny manaiky sy manavao ny fiainany indray an'ity lehilahy ity. Raha tokony aizy ny nenina sy ny fikotroha nifo no nianjady taminy, navadika Jehovah ho tana masandro mpifaliana izany sy azavany fanantenana. Ny 5:10 amin'ny Genesisy 8:20, ary Jakoba nahatsiaro tamin'ny toromasony dia nanao hoe: ato amin'ity toerana ity tokoa Jehovah, fa izao ny tsy nahalala. Indraindray ntsika ripeny malala dia mahatsiaro irery, mahatsiaro lavitra an'Andriamanitra noho ny fahotana sy ny fahoriana mianjady amintsika, ary mahatsiaro irery sy fahadiranovana mihitsy fa rehefa
mametraka ny fiainantsika amin'andriamanitra isika dia tsaroa fa eo anilantsika izy, tsaroa fa mampiratra ny masony amintsika izy ka ahitantsika ary ho hita fa eo anyloantsika izy ka milobava teny fikasana amintsika. Rehefa miantso antsika andriamanitra ripeny malala dia tsaroa fa tsy lavitra fa eo akaiky. Ary izany na tonga ny Jakoba lobava mihitsy ny hoe andiny fitambin'ny folo, tsy hafa ity fa tranon'andriamanitra sy vavahadiny lanitra. Tian'andriamanitra ho trano itoerany koa honena ny tokantranonao. Tian'andriamanitra ho finenana sarobido azy ny tranonao sy ny fialofanao raha toka manatona sy mametraka ny fiainanao aminy ianao. Tiany indrindra raha napa-kevitra tahaka an'i Jakoba ianao ka hivoady sy teny aminy fa andeha amin'ny fiainam-baovao. Zavatra mitranga amin'ny andiny faharoapolo dia nanao izany voady izany Jakoba satria nanona ny folo loatra ny fihetsik'Andriamanitra izay nanakaiky azy, tsy nanalavitra azy na dia latsaka tao anatiny antsony hoe fahotana azy izy. Dia izao no nambarany amin'ny Genesisy 8:20 dia ny hoe ary ny voady Jakoba ka nanao hoe raha momba ahy Andriamanitra ka hiaro ahy amin'izao lalina aliako izao ka nome hamofo hoaniko sy lamba hotafiako ary ho tafaverina sao matsara amin'ny raiko aho dia Jehovah no Andriamanitro. Ry mpieny malala, efa mba nandalo fahakiviana ve ianao? Efa mba tao anatin'ny aizy ny nenina sy ny fahadisoam-panantanana ve ianao? Efa tao anatin'ny famoizam-po lalina ve nahatsapa fa irery nanalavitra an'Andriamanitra, irery lavitra ilay ray any an-danitra be fitiavana? Tiany Andriamanitra ny anaovanao voady koa amin'ny teny ity. Tsaroa fa tsy lavitra izy, eo akaikinao izy, ao an-tokantranonao izy ary miaino mahatsapa ny zava-misy amin'ny fiainanao isan'andro isan'andro. Mahafinaritra ilay voady nataon'i Jakoba ny hoe raha momba ahy Andriamanitra hiaro amin'ny lalana le anome amofo, anome alamba ho tafiako ary indrindraindrindra ny hoe ho tafaverina any an-tranoraiko. Izay masony zavatra tena nampahery azy sy natonga azy hifikitra amin'Andriamanitra ny hoe raha tafaverina amin'Andriamanitra. Dia nambarany hoe tena Andriamanitra Jehovah ny tenin'Andriamanitro. Ripeny malala, ho anao izay miaino izao fandarana izao, ho anao izay miaino izao afatra izao, inona ny mba voady ataonao androany? Inona ny mba fanapa-kevitra ho raisinao androany ny amin'ny tanan'i Jehovah izay miahy anao andro aman'alina? Inona no mba fanirina lalina tianao ho tonoana amin'Andriamanitra? Tsaroa fa te hiaino anao izy, te andeha ny etetanao izy ary manongila tsofina amin'izay fanambarana tianao atao izy. Dinio ny nataony taminao, dinio ny fitahina nomeny anao hatramin'izay lasa izay, dinio ny famelan-keloka efa natolony ianao. Inona no mba voadinao? Inona no mba hetahitanao? Ary inona mba teny ambaranao amin'Andriamanitra anio fa te hiaino anao izy? Mahafinaritra mantsy ny antso amin'ny Petera 5:7, ary apetra ho aminy ny fanahianao rehetra fa izy no miahy anao. Mety atahotra antsika ny napa-kevitra anaton'Andriamanitra, mety misalasalany amin'ny olana hitranga rehetra, apetra ho aminy. Tonony amin'Andriamanitro androany dia napa-kevitra ny hiantoraka aminao, hiandany aminao, hanolotra ny fiainako aminao, dia izy no iahiny rehetra. Tianao ve reo entiny ambavaka izany fanirinao izany? Dao ary hiaraka hivavaka isika. Sotra Tompo, satria manana fotoana sarobidy, manana hitahita reto mpiaino reto, manana faniriana izay mpiaino reto ny mba hiantehitra sy hantoraka aminao ary anavao ny fiainanay mihitsy aza ka anara-dianao manomboka izao.
tompo, meo anay ny hery, meo anay ny toky fa hitantananay ianao, meo anay ny fandresena amany orana rehetra, sakasakana rehetra fa amin'ny tenyo ity dia anolotra ny fiainany manontolo ampelatananao zahay. Toavy izany tompo, ary indrindra de ireo manokany rety mpiainy ny fandaharana, ny voadiny izy ireo, ny fanirina izy ireo, fa anio de anompo anao sy anaraka ny sitraponao. Misaotra tompo fa matoky izay fa tsy irery fa hiaraka aminay mandraka ariva ianao, aminaran'i Jesosy, amen. Mankasitraka anao ny mpiara-mianatra aminao ny pastora Silvestre Andrianjafiramamy, de mirary soa ho anao sy ny ankonanao. Fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Mahazofa endrena, mahazofa alalana, fianarana sy fanabazana androtany ty tanorazana, fahaizana sy fahirena olovan'ny ty firenena, arena zareo tsy mahaitra fa tsara manajery lavitra, ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina. Isika izao tokoa no tom-pianakavy ny sarahany elanelantany, kanefa na no sarahany elanelantany aza sika dia izahay tompona ndraiky ny fandarana fanabiazana sy anompiaino a, dia tsy avela ny onja-peo tsy aona. Arak'izany dia miarabanao mirary soa ary maniry ny ahitanao soa ao anatin'izao fandaran'izao. Miarabanao namana rilahy. Dia manantitra ny araba efa nentinao teo namana Jolanto Armisa, miarabanao mpiaino namana izay tsy mafo izao onja-peo izao hoe mirary ianao mba ho ambinindrary sy andairatsodrano any ianao, mirary ihany koa ny aretanao hatramin'ny farany ny fandaharana. Milohan'ny anolorana anao ny lohahevitra vaovao a,
anio de angatahany ianao namana jolanto armisa mba hanatanteraka vavaka ho an'ny mpiaino antsika indray. Rainay eo izay any an-danitra ho amasinina ny eny anaranao, misaotra anao izahay fa mbola nyrakofanao fahasoavana ka indro velona tsy nodivovoka namenaky ny tany fa velona hatrapamonjena. Mifona aminao izahay Jehovah Rainay Tsito noho ny fahotana izay vitanay tsy ny fanaraka tamin'ny sitraponao ka nataonay izany. Mamindrafo aminay ianao ka ilay rasoa sarobidin'i Jesosy Kristy mpamonjy anay anie mba hanadio anay tanteraka ka ho vita fihavanana aminao izahay. Mitahia mandrakariva ny ray aman-dreny rehetra mba hanana fahendrena sy fahaizana hahaizany manabe sy mitaizany zanany, ny zanany ihany koa mba ho zanaka pakato sy ho zanaka manoa ray aman-dreny mba ho fianakaviana anjakan'ny fifankatiavana sy ny fifanajana mandrakarivanie izany tokantrano izany. Dia apetraka feno eo ampelatananao Jesosy eo ny fiainanay sy ny andro sisa mbola omenao anay. Mihaino ny vavaka iray malalo fa tonony nanomo ny anaran'ilay mpanavotra anay dia Jesosy Kristy. Amen. Misaotra anao namana jolanto armisa tamin'ny vavaka izay notanterahanao teo fa inona indray ary no masaka atolotrantsika ho an'ny mpiaino antsika an'io. Anio sika dia iresaka mikasika ny fankafizantena na estime de soi ozy izy ny teny frantsay. Ny fankafizantena izay azo amarinina, izany hoe amarininao izy hoe manana zany fankafizantena zany ve ianao sa tsy manana. Izy io a dia arakaraka izay fomba mampietsika sy toetra aseho anao ety ivelany a no ahafahana manamarina azy. Fa izao mialohan'ny idirantsika amin'izany hoe fantaniny hoe manamarina ny fankafizanteny zany dia iresaka mikasika amin'ny psikôlôzia aloha isika, satria mifototra amin'izany psikôlôzia zany avokoa na ny ataontsika na ny asantsika na ny fifandraisantsika amin'olona namanarilahy. Raha ny teny a izay nakana ny atao hoe psikôlôzia araka ny fanadihadiana izay natao dia avy amin'ny teny grika roa no natambatra ilay izy. Dia misy ilay hoe psyche izay midika hoe am na fanahy na ihany koa saina na toetsaina na toetry. Dia ny tapa amin'ny faharoa dia misy an'ilay hoe logos na étude amin'ny teny frantsay na fandratovana na fianarana na fandalinana sy fandiniana. Raha laliny zany le izy a dia fandratovana sy fianarana mikasika an'saina, zay ny atao hoe psikôlôzia. Ao ihany koa raha jerena le teny dia fandratovana lay hoe fanahy na fianarana fanahy, fandalinana fanahy, fandalinana ny toetsaina, dia lay fanahy zay any anaty any ka na any anaty any aza ilay fanahy namanarilahy any anaty any ihany koa ny saina dia misy fihetraikany amin'ny toetra zay miseho eto ivelany a zany toejavatra izany. Isika malagasy dia manana ilay fitenenana malaza hoe ny fanahy maolona, dia io fanahy maolona io no mandrafitra ny toetra ny olona anankiray. Io zany no mandrafitra ny comportement amin'ny teny frantsay na ny karaktera na ny conduite amin'ny teny frantsay ny olona anankiray, zany hoe ny toetra ny fihetsika ny fiseho ny olona anankiray zany a dia io no mandrafitra azy. Io fanahyna any anaty io mandrafitra ny toetoetra, mandrafitra ny toetsaina, ny fitondratena, dia io fanahy maolo io a no mandrafitra ilay mai zay amin'ny olona anankiray zay efa nyresantsika matetika teto zany a namana lilahy. Ia, de ilay mahay izay izay mampiavaka anao amin'ny olona rehetra dia ilay toetra maneho ny fananana ravitsaina sy mahatompona andraikitra ny olona ray fa tsy tompotoerana fotsiny. Ary ny tompona andraikitra dia tsy tafandromandry amin'ny tsy fetezan-javatra iray fa avy hatrany dia mandray andraikitra mba isiny firindrana ara-piarahamonina. Ary koa manana ny fatokisantena zany ny olona anankiray, mahatonga le olona zany ho tia mifandray amin'olona sy mahita ny lafiny zavatra tsara mandrakariva eo amin'ny fiainana izany zavatra izany. Izany rehetra zany no namana lehilahy no mitarika ilay fanontaniana hoe
iza marina moa zany zaho na enao io. Mahafantatra ny tenako ve aho, mahafantatra ny tenanao ve ianao, anananao ve, ananako ve reo toetra voalaza rehetra teo ambonireo? Fantaro aloha zany ny tenanao, hoe iza marina ianao momba ny tenanao, fantarinao daholo zany rehetrarehetra zany. Dia aoka ianao anana an'le fomba fandinihantena, lay introspection zy izy miteny frantsay. Arak' izany mila fandinihantena ianao, afantaranao tsara ny tenanao, afantaranao tsara ny toetranao, ny toetsainao, afantaranao tsara ny fanahinao. Ohatra raha amin'ny fandinihantena zay ataonao a, dia hita hoe tsara fanahy ianao ve sa ratsy fanahy ianao, tsara toetra sa ratsy toetra. Ya, ahoana moa zany ny fomba hahafahana manana an'io sy ivoahan'io fandinihantena io namanatsy hoelonanto arimisa? Ny fomba ahitana sy ivoahan'io toetsain'ny olona io zany a, dia amin'ny alalan'ilay atao hoe psikôlôjia sosial, na ny fifandraisana ara-toetra sy ara-toetsaina amin'ny olona zay manodidina anao, ka miankina amin'ny fananana na tsy fananana an'io psikôlôjia sosialy io no ivoahan'ny toetra ny olona anankiray. Izany hoe io zany no manefo ny toetra, io no mandrafitra ny toetsain'ny olona tsirairay avy. Itoetra io anefa matetika ao anatin'ny tsy fahatserovantena zany a no miseloa izy, na ao anatin'ny atao hoe fiainana tsy hitamaso, any anaty any le toetra, fa misy fiatraiky ny ty ivelany efa nlazaintsika teo izany. Izany hoe tsy afaka ny tena ianao hoe andehanao psikôlôjia sosialy lahy, fa tonga ho azy zany io zavatra io ao anatin'ny tsy fahatserovantena ianao mahita an'izay amin'ny alalan'ny fifandraisanao aman'olona. De mivoaka io zany ny toetranao, de io fivoahan'ny toetra io na fivoahan'ny toetsaina na ilay fanama olo io a no mitarika anao ankafiny tenanao na tsy ankafiny tenanao. De miainga amin'ireo toetoetra nasehonao ireo zany a no ametrahanao fanontaniana hoe iza ve mihevitra ny tenako, ny tenako ve azo tiavina sy azo ankafiziny, moa makasitraka ny tenako ve a? Zany zany a fanontaniana ilaina mipetraka avokoa. Zany hoe rehefa mifantoka amin'ny tenanao ianao zany dia misy hery manova ny tenanao ao anatinao. Rehefa fantatrao fa ratsy toetra anao dia manova ny toetranao a ho tsaratsara kokoa. Raha iresaka isika zany mikasika an'izay le atao hoe estime de soi na ny fankafizantena, izy io a de tsy inona fa ny hasina sy ny lanja omena ny tena zany. Io lay lazantsika hoe lefa namaolona araka lefa lazaintsika teo, de lefa namaolona io matetika ny fantatry ny olona ety ivelany, de io no mahatonga ny olona iteny hoe olona manam-panahy iny olona ra iny, na hoe olona matahotra an'Andriamanitra iny olona ra iny, na koa hoe olona ratsy toetra sy tsy matahotra an'Andriamanitra iny olona iny. Ny fantaniana manetitika namana joely de zao hoe azo fantarina ve zany a ny olona makafi ny tenany, na koa hoe ahoana no hafantarana fa makafi ny tenany a ny olona iray? Azo atao tsara namana rehalahy ny mamantatra sy mamaritra ny olona makafia sy tsy makafi ny tenany. Azo fantarina amin'ny toetra na ny fihetsika zay atao ety ivelany a izany olona makafi na tsy makafi ny tenany zany. Ijery arintsika voalohany indrindra hoe faritantsika hoe inona moa zany ny olona makafi ny tenany zany. De ijerintsika hoe ny toetrany voalohany a, mora aminy ny mandray andraikitra. Olona mora mandray andraikitra zany izy, naiza naiza toerana zay anomezana andraikitra na misy andraikitra zay tsy nitolorana azy akory azy dia mora aminy a ny mandray zay andraikitra zay. Faharoa, mora amin'ny olona makafi ny tenany mifandray am-po amin'ny olona anankiray, zany hoe olo ny fifandraisana zany izy, tsy miolon'olona fa tena mifandray aman'olona. Olona mahatsiaro ny tenany ho manandanja lay olona anankiray zany. Faefatra, olona mahatoky tena. Fahadimy, olona atokisan'ny olona, ametrahan'ny olona fitokisana na ametrahan'ny olona andraikitra goavana ny olona makafi ny tenany. Fa enina, de olona matoky ny fahaiza manaony na ny fahaizany, tsy be fanahiana,
tsy tonga ao an-tsain'ny olona lay manana fankafizatena mihitsy lay hoe saode saode fa hita amin'ny famindrany io, hita amin'ny fihetsiny, hita amin'ny fanatanterahan'ny asany zany a io toetra fananana ny fankafizateny io. Fahafito dia olona mangataka fanampiana amin'ny olona hafa ary manaiky izany fanampiana zany izy, manaiky zany izy ny tsy voahaizany nefa tsy matsiaro ny tenany ho ambany. Zany hoe fanampiana amin'ny fanatanterahana ny zavatra atao zany. Ia. Fa tsy hoe fanampiana rabolako. Ia. Fanampiana amin'ny zavatra atao zany hoe manaiky zany a ilay olona fa misy zavatra tsy hainy. Dia mangataka fanampiana aminao izy ohatra zany hoe tsy haiko na manarila ny milalao ty solosaina ity fa mba hatoroy aho. Dia atoronao a amin'izany zavatra zany efa za tsy mahatsiaro tena hoe ho ambany mihitsy fa tsy haiko le izy a dia ilaiko ny fanampiana avy aminao. Manaraka fahavalo a olona feno fanantenana ary mahatsiaro ny tenany ho matanjaka be heritsaina be heripo. Tena hoe ao anatin'ilay heripo a tsy misy zavatra ahahina mihitsy zany. Tsy matahotra amin'ny fihetsepony zany hoe ny olona matahotra amin'ny fihetsepony ndraindray de hoe mety ampitomany azy ao zany zavatra zany na otroohatra zany, zany hoe le fihetsepoanao zany tsy tokony atahoranao fa tokony sedrainao aza ny fihetsepo. Ary fahafolo, raha tojo fahasahiranana ny olona anankiray lay manana ny fankafizatena dia ho raisiny tony zava-misy eo amin'ny fiainany izany fahasahiranana zany fa tsy eritrireto mihitsy hoe misy mamandrika na misy mampisavy na misy mamita ohatra zany zany a de raisina ho zava-misy eo amin'ny fiainana ny fahasahiranana. Ia, honoana manajoely, azo fantarina sy azo faritana toy izany koa ve zany a ny olona tsy mankafy ny tenany? Mazava loatra fa azo fantarina sy azo faritana toy ilay nataontsika teo aloha ny olona tsy mankafy ny tenany. De tanysaintsika amin'ny mpiaino zany ilay toetra ny olona tsy mankafy ny tenany. Voalohany a olona anaty onja mandrakariva zany a ny olona tsy mankafy ny tenany, tsy milamitsaina, mitebiteby lava, misy raritsaina mandrakariva. Zay ny voalohany. Dia faharoa, vokatr'izay matetika kivy amin'ny fiainana ny olona tsy mankafy ny tenany. Fahatelo, olona manafoana ny tenany zany ny olona zay tratran'izay. Fa efatra, miandry zavatra tsy mety sy tsy manjary mandrakariva eo amin'ny fiainana. Io le hoe finoana rahanasa, rehefa inoanao fa misy zavatra tsy ety eo aminao de tonga aminao azy a lay izy. Ia. Fahadimy a dia olona mitokatokana ary arakaraka ny tokatokanany no hankalan'ny olona azy. Rehefa mitokatokana ianao de sarotra amin'ny olona zany ny anatona anao. Olona sarotra ifandraisana vokatra zany, olona mikombona sarotra antonona, mikombona ohatra ny oronatsy de rentsika tsara fa rehefa miorona eny amin'ny jorotrano tsy azo ampiasaina na manarila. Fa rehefa velarinao ny oronatsy azo isakafoanana, azo atoriana, azo anahazam-bary sy ny sisa sy ny sisa. Ia. Fahafito, ny fihetsepo ny tena mibahana any anatin'ny olona tsy mankafy ny tenany de ny tahotra sy ny fanahina zay zany fihetsepo be dehibe ao. Tahotra ny opotika, tahotra ny aranjavatra ratsy, tahotra ny hita fa ratsy ary manao zay hankelezana ny tenany satria tsy mankafy ny tenany izy. Fahavalo, tsy samandray andraikitra no ny tahotra, zany vokatra ny tsy fankafizatena avokoa namana lehilahy. Fahasivy a, tsy samandamina ny olana zay menjady aminy. Fahafolo, tsy sa mamaky resaka voalohany sarikenatra, raha vao hoe andany ianao miresaka voalohany de tsy sa ny olona tsy mankafy ny tenany satria tsy manana le tanjaka anaty izy. Tsy sa mampiasa ny heriny, manafina ny arena anaty zany rehetrarehetra any. Ary faharoambe folo, de olona mety hamony tena mihitsy a izany olona izany. Ary ny tena zava-doza, rehefa tsy mankafy ny tenany ny olona anankiray a de lasa manaonao foana, lasa manohitra olona. Ohatra hoe nahitantsika ao amin'ny Baiboly de nisy olona nanohitra ny mpitarika anankiray dia iaraona sy Miriam zany. Nanohitra Mosesy tsy nankafy ny tenany. Dia ny toetra tao anaty onja mandrakariva farany lasa boka. Raha azoko tsara zany namana joelanto ary misa de anjaran'ny olona tsirairay avy a ny mikolokolo ny bien-être na ny fahatsarana ho aminy.
saingy miankina ny fahaizan'ny fanerasera ara-tsosialy amin'ny olona hafa. Ny faharoa dia anjaranao zany a ny mampivoatra na mampandroso ny fampivoarana ny image de soi na ny estime de soi anao na ny kisary momba ny tena ihany koa zany sy ny fankafizana ny tena ao aminao. Izay raha tsorona dia misy akony goavana eo amin'ny fiarahamonina sy izay olona mifanerasera aminao rehetra. Antenena fa nitondra soanao ny fiarana tato anatin'izao fandarana fanabiazana izao. Tapitra moa ny fotoana fahatsika miresadresaka namana Joelanto Armisa. Rarin'ny loatra raha ametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ntsika raha sitrapon'Andriamanitra antenaina fa mbola hitoy a izao loha hevitra izao a amin'ny fotoana manaraka. Veloma tompoko, veloma tompoko. AWR telefony 034 06 787 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Misaotra an'Andriamanitra isika fa afaka manohy ny fiarahamianatra ny tenin'Andriamanitra andraisantsika fananarana fampahirezana isan'andro tahaka an'izao. Miaraka aminao hatrany ny namanao mpiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao Elion Andriamitantsoa. Lohateny ny mena nylesintsika dia ny hoe anio anio raha iain'ny feony ianareo. Ovakintsika vehitrany zay voalaza amin'ny Hebreo toko fefatra andiny faefatra ka hatramin'ny fahavalo. Hebreo toko fefatra andiny faefatra ka hatramin'ny fahavalo. Fa nilaza ny andro fahafito izy eo amin'ny teny anankiray arak'izao, ary Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro fahafito. Ary amin'izao koa tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy, koa satria mbola hiditra eo amin'ny any ny sasany. Ary izay nitoriana ny filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra nohony tsy finoana, dia mametra andro anankiray indray izy, na dia efa ela toy izany aza, milazo amin'i Davida hoe anio araka ny voalaza teo hoe anio raha iain'ny feony ianareo, aza manamafy ny fonareo. Fa raha Josoa nanome azy fitsarana dia tsy mba ho nilaza andro hafa izy taorianan'izany. Koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra ho voalaza eo amin'ny andininy fahasivy. Inona moa no hevitry ny hoe miditra amin'ny fitsarana anio? Verina foana le anio teo raha mpifandraisina amin'ny fitandremana ny sabata. Ny hevitry ny hoe sabata dia azadinoina fa fitsarana. Ny anarantsika teto fa nanakana ny fidiran'ireo zanak'Israely nivoaka avy tany Egipta, niaina tany anefitra nandritra ny fotoana maro, tsy ho ao amin'ny fitsaharana izay nampanantena an'Andriamanitra azy ireo ny tsy finoany an'i Jehovah. Ary tamin'ny fotoana efa manakaiky teo amin'ny sisin'ny tany Kanana mihitsy no nanehoana izy ireo an'izany. Dia averina ihany fa anatra ho antsika amin'izao fotoana izao izany tena mifanitsy tsara amin'izao vanim-potoana misy antsika izao koa ny lesona izay anarantsika. Dia nananatra ny olo ny hatrany hatrany Andriamanitra mba hiditra amin'ny fitsaharany sy tsy hanamafy ny fony. Betsaka anie ny olona mivavaka amin'ny ampompony, ka na dia hita izao aza fa marina dia aleo ny maty reny omby toy izay residoika hoy ny fiteny malagasy izay, fa mihoatra noho izany aza satria nakatony tsy hiain'ny feon'Andriamanitra zay tsy mitsahatra miteny amin'ny sofiny sy ny fony. Imbetsaka no namerimberenan'i Paoly ao amin'ny bokyny Hebreo fa mbola misy tinitenena dia mbola mitoetra ny teny fikasan'Andriamanitra.
ao amin'ny hebreo toko faefatra andiny voalohany andiny fahenina andiny fasivy de miverimberina izany. De mampiasa ny mahatoateny grika izy eto mba hanasongadinana fa mbola misy teny fikasana fa hiditra ny amin'ny fitsaharany isika. Zany voalaza amin'ny hebreo toko faefatra andiny voalohany. Ny zanak'israely fahiny a de tsy tafiditra ny akamarony no ny tsy finoana. Move mbola iverina amintsika koa zany sanatria naverin'andriamanitra ny fanasana ho amin'izany fitsarana izany tamin'ny andron'ny Davida araka nefa namakintsika azy teo amin'ny hebreo toko faefatra andininy fahadimy sy ny faenina ary ny fafito zay mifandraika amin'ny salamo fadimy amsivyfolo andinny faraika ambe folo zay efa nivakintsika teo ary naverina o amin'nyhebreo toko faefatra. Zany de midika fa tsy mbola nitakin'ny olona zany a ny teny fampanantenana kanefa mbola mitoetra zany le teny fampanantenana la teny fikasana mbola mitoetra zany. Tia ny apôstôly paoly lazaina fa hamafisina fa mitoetra hatrany ary efa trany amin'ny famoronana izao tontolo izao ny fanandraman'ny fitsarana marina amin'ny sabata. Averen'ny vakina ngeny hebreo toko faefatra andiny fahatelo sy ny faefatra manamafy an'izany fa isika izay niny no miditra amin'izany fitsarana izany araka nyvoalazany hoe toy ny anianako tamin'ny fahatezerako tsy hiditra min'ny fitsarako mihitsy izy na dia vitatra amin'nandroenana izao tontolo izao aza ny asa fa laza ny andro fahafito izy eo amin'ny teny anankiray arak'izao andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro fahafito. Ny fitandremantsika izany sabata izany dia manomana antsika ho amin'ilay fitsarana mandrakizay izay fomanin'andriamanitra ho an'izay ti azy. Amin'izao fotoana feno rotoroto tsy misy fitsaharana sy fitoniana izao feno fitaintainana tsy misy farany dia manasa anao andriamanitra, manasa andriamanitra anio mba hiditra amin'ny fitsarany. Inona ny mahatonga ilay fitsarana izay manana hevitra anankiroa eto? Ny hoe fitsarana eto a dia ilay fiadanam-po omen'andriamanitra ho an'izay mahatoky azy, vokatry ny fahatokiana azy, ary ny heviny faharoa izay aseho atao amin'ny hebreo toko faefatra dia ny fitsarana amin'ny andro sabata mihitsy izay sabata rahateo ny heviny. Hevitra anankiray manan-danja manerana ny soratra masina ny hoe anio izay miverimberina atao amin'ny hebreo toko faefatra izay nivakintsika teo. Rehefa nanavao ny fanekeny Israely tamin'andriamanitra teo amoron'ny tanina mpanantenaina Mosesy a dia mario fa nasongadiny tamin'izany mazava-dehibe ny teny hoe anio. Manasanao nge hamaky izay voalaza o amin'ny Deuteronomy toko fahadimy andiny ny fahatelo hoe Deuteronomy toko fahadimy ka ny andiny ny fahatelo ahoana ny voalaza ao? Tsy tamin'nyrazantsika no nanaovan'i Jehovah izany fanekena izany fa tamintsika dia isika rehetra izay samy mbola veloneto anio. Dia azono ampitahina amin'ny Deuteronomy toko faefatra andinyny fahavalo zany. Deuteronomy toko faefatra ka ny andinyny fahavalo zao mivoalaza io: ary iza ny firenena na dia lehibe aza no mba manana didy sy fitsipika marina tahaka izao lalàna rehetra izao izay ataoko eo anatrehanao anio. Dia raisintsika koa izay voalaza amin'ny Deuteronomy toko fahenina ka ny andininy fahenina. Deuteronomy toko fahenina andininy fahenina: ary aoka ho amponao izao teny andidiko anao anio izao. Andriamanitra dia tsy mba andriamanitra ny fangatahanandro. Nanao antso Andriamanitra mba hatonga ny zanak'Israely hatoky azy, hampiorina zany fahatokiana azy izany. Vakio anie zay voalaza o amin'ny Deuteronomy toko fa raika ambe folo hoe manomboka eo amin'ny andiny faharoa. Vakintsika ny andiny faharoa, Deuteronomy toko fa raika ambe folo andiny faharoa: aoka ho fantatrao anio fa izaho tsy miteny amin'ny zanakareo izay tsy nahalala na nahita ny famaizan'i Jehovah andriamanitra reo sy ny fahalehibiazany sy ny tanany mahery sy ny sandriny nahintsitra. Dia zao koa mivakintsika eo amin'ny Deuteronomy toko fa dimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo anie. Deuteronomy toko fadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo: ary Mosesy niantso ny Israely rehetra ka nanao taminy hoe, ry Israely io, mienoa ny didy sy ny fitsipika izay lazaiko eo tanatrehanareo anio, ka hianaro ireo sy mitandrema
mba hankato azy. Dia tahaka an'izany koa Josoa, ny antso ny vahoaka tamin'ny andro nanao hoe fidionareo anio zay hotompoinareo. Josoa toko fefatra mroapolo andiny fa dimy ambe folo no ahitantsika an'izany. Josoa toko fefatra mroapolo andiny fa dimy ambe folo, fidionareo anio zay hotompoinareo. Eny, tena tsy fahendrena ny mangatakandro amin'ny zavatra tokony atao avy hatrany. Tsy tompony ampitsy rahateo any isika na ny ho avoaky ny anio aza tsy haintsika. Ka rehefa miantso amintsika Andriamanitra, mibitsika eo misofontsika eo indraindray ambany dembany le feo, dia arao avy hatrany. Ho antsika koa ny anio dia fotoana ny fanapaha-kevitra, fotoana azontsika rarotona, kanefa koa fotoana isiny loza mananontanina tahaka an'izay efa ny ainan'ireo vahoakan'Andriamanitra talohantsika. Ao anao ny voalazo amin'ny Korintianina farotoko fahenina andiny faharoa, Korintianina farotoko fahenina andiny faharoa, fa hoy izy, tamin'ny taona fankasitrahana no inoko anao ary tamin'ny andro famonjenany namonjeko anao. Indro ankehitriny no andro fankasitrahana, indro ankehitriny no andro famonjena. Andriamanitra dia mahalala ny zavatra hitranga rahampiso rahafakapiso ny manaraka. Ka raha manao antso aminao izy androany, dia izay izany fotoana mety indrindra ho anao. Aza mangatakandro. Indimy ny teny hoe anio no miverina o amin'ny Hebreo toko fahatelo sy ny toko fahefatra. Ary tsika iverenana dia marino tsara fa indimy miverina ny hoe anio. Misy antony izany. Manasongadina ny mazava-dehibe ny fiainona ny feon'Andriamanitra izany. Satria ny tsy fiainona sy ny tsy finoana ny tenin'Andriamanitra dia miteraka tsy fankatoavana sy fanamafisana ny fo e. Mety hampitarehidrehitra ny fidirantsika any amin'ny kananina ny lanitra izany. Mety hanahkana anao mihitsy aza sanatria ny vava tsy ho tafiditra any amin'ny kananina ny lanitra. Averina ihany fa efa teo amin'ny sisy tanyny kanàna ny eny zanak'Israely naneho an'izany tsy finoana izany. Ka rary ny Andriamanitra raha manao antso amintsika amin'izao fotoana izao. Anio raha mihaino feony ianareo, aza mana mafinofonareo. Efa nandresin'ny fahavalontsika Jesosy, izany vaovao lehibe. Ary averina izany raha mamaky ny Hebreo toko faharoa isika. Efa nanorona fanekena vaovao antsika koa izy. Mbola ho amafisintsika ny fianarana mikasika an'izany eo amin'ny Hebreo toko fahavalo ka hatrany amin'ny Hebreo toko fahafolo. Ary sika tao azo ny tsiraray amintsika tao arak'izany ny hanatona ny seza fiandriana ny fahasoavana amin'ny fahasahiana. Tsy hoe manana fahatanterahana isika, fa noho ny amin'i Jesosy izay maty ny solo antsika ary hinoantsika fa afaka mamonjy antsika, dia manatona ny seza fiandriana ny fahasoavana amin'ny fahasahiana isika. Tsy pio tsara le hoe seza fiandriana ny fahasoavana, fitahiana izany, famonjena izany, araroto izany fotoana izany. Ny fiantsoana mametraka ny hoe anio dia fanasana asianao hiaiky hanaiky fa natoko tamintsika Andriamanitra. Tena miazona ny teniny izy ary nanome antsika ny antony rehetra tokony atokisantsika azy koa. Inareo fanapaha-kevitra ara-panah tokony ho raisinao amin'ity anio ity, izany hoe tsy hampiandrasina amin'ny fotoana hafa, henoy ny fanahy masina miteny aminao dia aza manamafy ny foninao, manetre tena ho voninahitra Andriamanitra sy ho famonjenanao. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio femini fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.